Faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy amin'ity talata fahatelon'ny volana septambra ity. Ny Rapsodian'ny Fahamarinana anio dia mitondra ny lohahevitra hoe Ampahafantaro ny asany mahagaga. Ny teny fanokafana dia eo amin'ny Salamo faha-105 andininy voalohany, mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Miderà an'i Jehovah, miantsoa ny anarany, ataovy fantatra any amin'ny firenena rehetra ny asany. Misy olona mizara fijoroana vavolombelona foana rehefa ao am-piangonana izy ireo ka manontany ny mpitandrina raha misy manana fijoroana vavolombelona, dia izy ireo foana no mamaly voalohany. Ahoana no mahatonga ny olona sasany ho tahiana be ka manana fijoroana vavolombelona foana? Ny valiny dia ao amin'ny Isaia toko faha-12 andininy fahatelo ka hatramin'ny fahefatra. Koa amin'ny fifaliana no hatsakanareo rano amin'ny loharanom-pamonjena, ary hiteny ianao amin'izany andro izany ka hiteny ianareo hoe, Miderà an'i Jehovah. Hitanao ve izany? Matetika feno fiderana foana ny fon'izy ireo. Inona no atao hoe fiderana? Ny fiderana vokatry ny molotsika manambara fisaorana ny Tompo. Mazava kokoa izany ao amin'ny dikanteny hafa, manao hoe, Ary hiteny ianareo amin'izany andro izany hoe, Miderà an'i Jehovah, miantsoa ny anarany, ampahafantaro any amin'ny olona rehetra ny asany, ambarao fa misandratra ny anarany. Aleloia! Mariho izay voalaza, ambarao ny asany. Amin'ny teny hafa dia hoe, Mijoroa vavolombelona. Ny olona mpankasitraka dia mijoro vavolombelona foana. Manana zavatra holazaina foana izy ireo ny amin'izay nataon'Andriamanitra ho azy ireo. Miboiboika fifaliana foana izy ireo. Karazan'olona manahoana ianao? Ataovy azo antoka fa mpijoro vavolombelona ianao. Ambarao mandrakariva ny fijoroana vavolombelonao ny amin'ny zavatra efa nataon'ny Tompo teo amin'ny fiainanao. Ny Petera voalohany, toko faharoa andininy fahasivy, dia miresaka amintsika zavatra mahafinaritra. Hoy izy, Fa ianareo kosa dia taranaka voafidy, fanjakam-pisorona, firenena masina, olona voatokana, mba hanambaranareo fiderana ilay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Mariho ny teny voatsipika, ilay hoe mba hanambaranareo fiderana ilay niantso anareo. Nantsoiny ianao, izany hoe voatendry hanambara fiderana Azy, hanambara ny asany lehibe. Aleloia! Noho izany, mijoroa vavolombelona mandrakariva. Ambarao ny fitiavany, ny fahasoavany, ny fahatokiany sy ny hatsaram-panahiny feno fitiavana izay ifalianao isan'andro. Ankasitraho Izy, fa Izy no mampandresy anao an mandrakariva amin'ny sehatra rehetra, amin'ny alalan'i Kristy Jesosy. Tsarovy mandrakariva fa ny olona mpandresy dia feno fifaliana sy fisaorana foana. Aleloia! Izao dia misy vavaka izay hanasako anao, izaho hiteny, dia ianao hamerina izany amin'ny fonao rehetra. Ry Ray malala ô! Lehibe sy be voninahitra Ianao. Marina Ianao, masina, mahitsy sy marina ary madio. Mandrakizay ny asanao sy ny famindram-ponao ary ny fahasoavanao. Miankohoka aminao aho, matoky loatra raha Ianao, ary ny fahatsaranao dia miharihary eo amin'ny fiainako. Misandratra ambonin'ny zavatra rehetra Ianao, Ilay Lehibe Indrindra, Mpanjakan'ny zavatra rehetra. Nahary izao rehetra izao. Misaotra Anao fa tsy ny fanjakanao ihany no natolotrao ahy, fa nanitatra ihany koa ny fanjakana ato anatiko Ianao. Aleloia. Amen. Mivavaka ho anao ahako amin'ity tontolo andro ity a. Mba hitondra vokatra eo amin'ny.